Tsy voavidy vola. Nosoratan'i Haingo ny Fitia, Hovelomin-dRakoto, Faly, Ory, Ony Mihaja Nirina. Nandray feo sy nanatontosa, Tovo Razanamamonjy sy Olosoa. Lasa nihena be nge ianao zany anaka e! Fa inona ity mahalasa saina anao? Leo be an'le mipetraka tsy manao n'inon'inona ato an-trano aho ry Neny a! Hay! Hatramin'izao dia mbola tsy nisy niantso ireo orinasa nandefasako fangatahana. Dia tsy mahazo aina intsony aho mijanona ato. Aa! Manàna faharetana anaka fa tsy maintsy hivaly foana ireny a! Matokisa an'Andriamanitra sy ny fitantanany e! Za ange ry Neny matoky azy foana e! Ary na dia mbola tsy nahazo valim-bavaka ary aho, tsy ho reraky ny hitalaho handohalika hivavaka aminy isan'andro. Nahita sakafo hariva angaha ianao? Ie, nahita ny hohanintsika anio alina sy rahampitso maraina aho ka. Aa, aleo aloha handeha hikarakara an'ireto e. Aa, aleo ry Neny andrahoako azy a. Ianao ary ve efa reraka nitady an'ireny nefa za hipetraka fotsiny ato? Ka tsy fidiny anao anie anaka ny hipetraka fotsiny ato e! Sady tsy manahirana na mandreraka ahy mihitsy ny mitady sakafo ho antsika mianaka e! Zay indray Neny. Adidy sy andraikitro amin'ny famelomako an-janako anie izany e! Tsy hitako ange izay olana amin'izany e! Maro sady mafy loatra ny adidy sahaninao ry Neny a! Sady ray mpamelona ianao ato no reny mpikarakara ihany koa. Ary isaorako an'Andriamanitra ny nanomezany hery ho ahy hamitako an'izany adidy izany e! Lanto a! Fantatro anie fa mafy izao iainantsika izao e! Tsy mora! Nefa mba tiako mba haka tahaka kely ny toetrako izay hitanao fa mendrika ho tahafina sy alain-tahaka ianao e! Fantatrao ve ny tiako tenenina anaka? Eny ry Neny a! Ilay toetranao tsy mora kivy fa vonona hiady hatrany n'inon'inona mitranga. Ie, ary ady ange ny fiainana anaka e! Tsy tokony ho mora kivy sy hitolefika izany ianao. Ilaina ny miady mba hahazoana fandresena. Mandinika ny fiainantsika sy mampitaha azy amin'ny hafa ry Neny dia maha te hiteny hoe, Niangaran'ny vintana mihitsy isika. Aiza kosa e! Amiko, soa aloha fa olona mivavaka isika e! Raha olon-kafa mantsy no misedra an'izao sedraintsika izao, sy izay mbola ho sedrana koa angamba dia asa. Nefa ianao anaka tsapako hoe mitady ho kivy izany indraindray. Na izany fomba fiteninao izany ary dia hitako hoe hum, misy mandondona izany. Eh, aleo ary hojereko vetivety e. He, dia tsy fantatro indray ny amin'izay fa dia io ny taratasy manaporofo ny fahamarinan'izay voalazako ramatoa Seheno ô! Tsy marina io e! Tsy marina? Tranonay ity, lova avy amin'ny ray aman-dreniko ho ahy ity e! Za anie ramatoa Raseheno tsy miteny hoe ny trano no ahy e! Fa ny tany. Taninay no nanaovanareo trano. He! Tanin-dry dada ity hoa! Hatramin'izay ity dia azo madiodio, firy taona izay, ka nahoana no izao vao misy hoe tsy anay ny tany? Hum, ka izany no marina e! Izany no marina. Nampandre sy nampahafantatra anareo an'izay fotsiny aho no anton-diako. Fa tsy te hiresaka lava aho, izay. Fa inona no tianao atao ry Ngarafidy a? Tsy misy tiako atao fa mampahafantatra anareo ny marina hoa! Oadray! Tsy marina hoa io! Dia mandainga sy mamorona aho izany aminao? Tsy manam-potoana ho laniana aminareo aho fa aleo mandeha e! Ny huissier no alefako aty hifanazava aminao. Zay. O ry Neny ô! Voaray aho! Ewa, voaray aho, faly be aho ry Neny a! Hiasa ihany aho. Misaotra an'Andriamanitra ry Neny a! Nivaly ihany ny vavako. Eh, tena faly aho ry Neny a! Tena ela ange izay niandrasako izay e! Adre! Mba faly koa aho anaka rehefa faly ianao a! Izany e! Dia izao, mahaiza tsara ary mitandrina sy mahay manaja tsara ny asa nomen'ny Tompo anao e! Ary tandremo sao sanatria hoe reraka sy variana amin'ny asa dia hanadino an'Andriamanitra. Na ny andro tokony hanompoana azy no ahenanao. Tandremo a! Matokia ianao ry Neny a! Avy aminy ange no nahitako an'io asa io e! Ko nahoana indray ary izy no adino ozy Neny e? Fa hono hoa? Ehe, ahoana izay anaka? Fa inona kay hoa ry Neny no nahatongavan'i Ngarafidy tato omaly iny a? Sa tsy azonao ambara amiko? Tsapako mantsy fa hatramin'ny nandalovany teto iny dia lasa miasa saina sy varimbariana izany ianao. Na ezahanao afenina amintsika sira aza izany. Neny a! Ambarao ahy fa te hanampy anao aho. Sa tsy tianao ho fantatro mihitsy? Tsy maninona ange fa tsy hanery anao amin'izay safidinao aho e! Tiako ho fantatrao anefa ry Neny malala fa eto foana ny vavitokanao. Vonona ny hanampy anao raha mbola misy azony atao koa satria tsy tia ny mahita an-dreny miady irery. Eny hoa e! Mba fantatrao moa ry Lanto fa ianao no zaza hendry sy tsara indrindra? Izany koa no midika fa za no reny sambatra indrindra manan-janaka toa anao. Tiako loatra ianao anaka a! Za koa tia anao ry Neny a! Ny fahasambaranao koa ange no miantoka ny fahasambarako e! Fa mba afaka mangataka zavatra kely aminao ve aho? Hoe ahoana izay anaka? Aa, angatoa izay tianao n'inon'inona fa ataoko raha mbola tratry ny heriko sy mbola azoko atao e! Zaho aza atao an'izany zaza izany intsony fa efa lehibe nge aho matoa miasa e! Efa ela ihany koa izany nahazo karapanondro. Ianao ary mbola be fiaitana toy ny inona ko. Manoatra rangahy noho ireny mbola hiverina hinono ireny. Aiza koa izay izany eo e! Dia izay izany e! Ao fa tsy hanta aminao intsony ary aho e! Laingako izany e! Ao ary e! Tsy misy fifaliana sy fahasambaran'ireny toy izany hoe hitosian-janaka izany anie e! Tsy mahita fifaliana ankoatry ny eo anilanao koa ange za e! Hum! Izao lazaiko anao a! Betsaka anie anaka ny ray aman-dreny no miady saina amin'ny ditran-janany e! Indrindra rehefa tonga ao amin'ny fahatanorana toa anareo izao. Fa hafa mihitsy ianao e! Mahatsiaro aho hoe mba nahay nitaiza matoa toy izao ny zanako. Tena nahay mihitsy ianao ry Neny a! Fa ny ankizy amin'izao mihitsy ange ry Neny no efa sarotra fehezina izany e! Misy ray aman-dreny efa tena miezaka ny manabe ny zanany amin'ny tokony ho izy fa ee! Rehefa mibiloka izay izy dia. Ho lazaiko anao ny mampady saina ahy satria tsy maintsy ho fantatrao e! Tsy haiko koa izay vokany e! Satria tena mahakasika ny fiainantsika ange ilay izy e! Hum, mihaino anao ary aho. Izao e, ny nahatongavan'i Ngarafidy teo anie anaka nampilaza fa tsy antsika hono ity tany misy ny tranontsika ity e! Ha? Fa ahoana ry Neny a? Tsy haiko anaka. Manana taratasy manamarina an'izany hono izy e. Hum, efa renirenareo ireny ny marina ry izy mianaka an! Tsy te hifandritra sy hifandrirotra amin'izany intsony aho fa mazava ireny he! Misy zavatra hafahafa mihitsy eo ry Ngarafidy a! Taiza no namoronanao an'ireny taratasy ireny e? Noforoniko? Ie! Noforoniko ahoana ramatoa ty a? Aza dia mifanendrikendrika sy mifanala baraka ramatoa ty fa za ve dia tokony hanana an'izany toetra izany e? Manana taratasy ara-dalàna aho. Efa mipay lalàna mihitsy ve no manaporofo aminareo dia mbola tsy hino ihany ianareo e? An? Ka inona ary no tianao hatao e? Manana taratasy ara-dalàna koa mantsy izay. Humm, tsy rarahako izay any aminareo an! Ny aty amiko no fantatro. Mazava? Ary manome fotoana fohy ho anareo aho mba hangoronanareo izay forongonareo dia mandehana fa ilaiko ny taniko an! Mba matahora an'Andriamanitra ianao e! Ho aiza izay? Asa! Tsy olako izany an! He! Aa, tsy miala eto izay fa tranonay ity e! Hanananay taratasy mazava, anay madiodio! Aza asarotina ny resaka Ramatoa Raseheno a! Zavatra tokony ho vita mifampiresahana eto ve dia andaniana fotoana hiaka-midina any amin'ny fitsarana ramatoa ty a? Ka ianao kosa ange tsy mifampiresaka fa tonga dia manao didy jadona fotsiny e! Ka tsy efa fifampiresahana sy famindram-po ve ny fanomezako fotoana anareo hangoronanareo ny entanareo sy hitadiavanareo toerana e? Ha? Tsy misy azoko atao ankoatran'izay. Mandehana mandeha fa ilaiko ny taniko. Vita! Zay izany. Ataovy izay ataonao ry Ngarafidy fa tsy hiala eto za zay a! Hay, eny ary ko! Raha ady moa no tadiavinareo. Ka tsy izay no mila ady fa hainao no. Miomàna ary e, miomàna! Tonga dia sain'ny Denzo izay hisitrihana. Izay ihany. Loza ity anaka. Very isika. Tsy mamela antsika ho very izany Andriamanitra ry Neny a! Aleo fa haka mpisolo vava koa isika dia hiady ho antsika raha namarina fa antsika madidio ity. Fitaovana ihany anefa izany fa Andriamanitra no tena hiady. Tsy mora anie izany maka mpisolo vava izany e. Fantatro ry Neny a. Manana tahiry kely tsy fokony kitihana izay mihitsy za ao. Ho fitsinjovako hoe sao misy tena hanahirana antsika indray andro any. Dia izao izany ilay fotoana. Manana fotoana ny marina tokoa ny Tompo ry Neny a. Raha tsy ampy izay dia haka avance spécial aho. Lasalasa saina ange ramatoa kely Lanto izany e. Misy olana angaha sa? Humm, tsy misy ka. Na misy ara tsy olana ato am-piasana fa matokia ianao tompoko. Efa impiry miteny an-dry aho hoe zaho aza atao an'izany tompoko tompoko izany. Antsoy amin'ny anarako fotsiny aho dia vita. Ka manahirana izany ramose Toky a! Lehibeako ange ianao e! Ka za anie tsy mampitovy amin-dry amin'ireo mpiasa rehetra ireo e! Hafa mihitsy ndry eto imasoko. Ary afaka mba esorinao ve ny tananao azafady? Humm, ahoana ihany le resako tamin-dry e? Miadana anie ndry raha miaraka amiko e! Humm, ao re ianao ramose fa manahirana raha misy mahita eo izao fihetsika izao a! Ha! Aleo izy hahita amiko. Tsy tiako hafenimpenina fa aharihary ny fitiavako an-dry. Milaka. Tena tiako anie ndry io e! Hein, fa inona aloha ny olana mampiady saina an-dry e? Lazao ahy fa afaka manampy an-dry anie za e! Humm, anah manokana izany ramose a! Raha hanampy ahy ianao dia eto am-bavaka fotsiny a! Hay, eny ary e! Fa le hoe entiko am-bavaka raha tsy fantatro akory ko. Trotroy am-bavaka fotsiny ny fiainanay mba ho lavitra an'ireo ratsy fanahy mitady hamingana sy handresy anay. Eny ary ko! Fa na izany ary aloha mifantoha tsara amin'ny asa ihany. Hiasa mantsy no ataonao aty fa tsy hipetrapetraka sy handefa vilany fotsiny. Humm, fantatro tsara ny anjara asako ramose fa matokia ianao. Zahay mihitsy koa no tsara e. Raha olona tsy mahafantatra sy manao tsirambina ny asany tsy hitako mihitsy izay ilana azy ato e. Olona miasa no ilaina ato. Ka ianao izao no manelingelina tsy hahavitako ny asako ramose. Mba afaka miala eto amin'ny biraoko amin'izay ary ve ianao hifantohako amin'ny asako azafady? Miseho mamilavila loatra ity sipa iray ity ka. Nefa tsy ampahafiry an'izay manana endrika amam-bika. Mbola ho avy ny andro hazahoako anao e. Ianao moa no iza no tsy hanaiky ny bandy toa ahy? Iza ny sipa mikaonty koa no tsy nanaiky ahy? Ho avy ny andro. Ianao indray ary no hitalo sy handadilady lelaka ny faladiako. Dia tsy mba hiarahaba ahy ve nareo amin'izao fandreseko izao kosa e? Andriamatoa Fidy? Andray! Sa zaho no tokony hamangy anareo amin'izao famoizinareo ny toeram-ponenanareo izao? Hehehehehe! Fa an! Fa fahefana avy aiza moa no tonga dia tsotsotsoinao aty an-tranonay toy izao e? Oadry! Sady tsy mba mandondona sy miandry hampandrosoana fa tonga dia. Ah! Sao dia adinonareo ara fa ato amiko anie aho e! Hahahaha! Afaka manao izay tiako sy mahafinaritra ny saiko. Andry! Ee! Tsy matahotra an'Andriamanitra ianao Rafidy a! Dia sahanao ny nandrobaka ny hany mba sisa fanananay mianaka. Oh! Tsy nandroba aho fa nomena. Na ny tolorana efa hay ihany angaha no marimarina kokoa e! Izay angamba no izy ramatoa Rasoa. Anao! Oadray! Mpangalatra sy mpisoloky ianao. Hein! Tandremo ny vavanao a! Raha mpangalatra na mpisoloky araka ny voalazanao ve aho tsy ohatran'izay efa nigadra e! An! Fa firifiry moa izany ireo mpanao ratsy amin'izao no miriaria sy mifangaro amin'olon-drehetra eny e! Asa! Sady tsy manana eritreritra n'inon'inona, tsy mba enjehan'ny eritreriny na kely akory aza. Aza izany no itambaranareo mianaka sy omena tsiny eto fa tsy izaho anie no naka an-keriny araky ny filazanareo fa nomena ho ahy e! Ny lalàna sy ny zava-marina tsy azo ialana no nanome fahefana ahy. Ny didy nivoaka no. Izaho sy ianao ry Ngarafidy a, samy mahalala tsara fa tsy rariny ireny. Ianao fotsiny no manao bodongerina fanananay. Efa ela anie ianao no nitsirira an'ity ka haiko tsara e! Izay mihitsy. Efa impiry ianao no efa nangataka tamiko ny mba hamarotako an'ity taminao, fa za mihitsy no tsy nanaiky hatramin'izay ka. Oh ramatoa Raseheno, dia ianao izao ilay tratry ny didy faha 11 hoe aza miveraka koa. Tsy matahotra an'Andriamanitra ianao e! Tsy mahalala izay tsy hitan'ny masoko any aho raha kialakely ity a! Fa ny hitako izao no atrehako. Nomena vola ianao tamin'ireny, niavina tsy nety nandraiko. Izao azoko maimaimpoana ilay izy hehehehe. Maimaimpoana? Ie zay. Sarotra inoana izany Rafidy a! Tsy maintsy hoe nanome vola be ianao dia nanao kolikoly koa angaha marimarina kokoa mba handresenao toy ireny? Ramatoa kely ity, ianareo foana anie no te hiady sy hifaninana tamiko e! Zao, lany fotsiny ny vola sy ny fotoana fa ny tratra mangana ny valala tsy azo. Aa! Tsy te hiady na hifaninana aminao zay ry Garafidy fa nanohitra ny tsy mety ah! Ee, asakasak'izay te hiseho hanao ny mety sy ho marina be amin'izao fiainana izao kosa aloha an! Ary raha olona mahantra sy tsy manan-katao toa anareo izao dia tokony hahay hipetraka sy hanaja tena tsara fa tsy hiseho milay sy dingin-drambo indray. He! Dia tokony hanaiky izay tiana sy mahafinaritra ny sainareo izany izay? Ka ho afaka haninona anefa nareo araka? Hum? Andray! Tadidio tsara fa amin'izao fiainana izao dia ny vola no manjaka ramatoa tia, zay ihany. Raha tsy manam-bola dia tsy misy dikany. Ny rano amin'ny paompy aza mbola vidiana vola e! Ny zavatra rehetra dia ilaina vola avokoa ramatoa ireto a! Na ny olona ary amin'izao voavidy vola. Ee, tsy ampafiry ny vola tokony hividianako an'ito tamin'izany akory anie no niala tamiko dia azoko e! Hein? Tsy mahavita anao anefa ny volanao e! Hoy ianao? Eh, misy fetrany ihany ny fahefany. Marina ny teninao. Voavidy vola avokoa amin'izao ny zavatra rehetra. Fa tokana tsy voavidiny. Dia ny aina izany. Tsy arakaraky ny anananao azy akory ny miantoka ny fahavelomanao. Tsy maintsy ho faty ianao. Hum, raha mila toriteny aho an, nankany am-piangonana ry kialakely ity a. Sady tsy mahalala izay tsy hitako any aho hoa. Izao aloha no hitako a, ka ankafizina e! Ny soratra masina ary mba milaza fa aza manahy ny ampitso fa aleo ny ampitso no hanahy ny azy. Reto Andray, mba miangavy re tompoko ô, milela-paladia e, mba amindrao fo e, mba jereo re tompoko ny fahorianay e. Mba efa aza mifampitikitika ramatoa ty a! Mialà ianao a! Tsy olako izany, tsy fantatro izany. Ary mialà zao dia zao eto amin'ny taniko fa ilaiko ny ahy. Fa ny teny aza e! Aiza re zay tompoko ô! Efa hoe tsy misy irarahiako an'izany hoa! Mialà zao dia zao ato hoa! Afaka batainareo any ity trano ity fa tsy ilaiko. Ravao any ary. Mba mangataka andro kely ary zay fa mba. Aa tsy misy mangataka andro zany ramatoa kely ity a! Aleo mandeha any fa efa ela loatra izay nanjakazakanareo teto amiko izay a! Mialà nareo! Tsy miala eto zay e! Ha! Anay ny eto e! Lova avy tamin'i Dada sy Neny ity. Teto no niarahanay niaina sy nisarahanay ary teto no nahalatsahan'ny tavoniko. Teto koa no niterahako an-janako e! Tsy hiala eto Tsy aho! rarahako izany e! Polisy izany no tianareo hanala sy handroaka anareo eto an! An! Ka tsy rariny kosa anie raha. Aleo mandeha hoa! Aleo mandeha fa tsy mila izany aho! Andao handeha ry Neny a! Any lasany, mandehana! Andao fa inona ary ity? Efa manomana tsara lavitra ho antsika Andriamanitra. Zaiko eh eh. Ambony ny tsara moraly e, ambony ah. Ho aiza isika mianaka? Aiza ny tany aleha e? Hum, soa ihany fa mba nahita trano haingana isika mianaka. Neny ry Neny, tena isaorana ny Tompo mihitsy aloha izany e. Marina mihitsy izany. Eh, nataony nahita trano anitrihana lohantsika ihany isika rehefa avy nizaha ny toetra natory teny an-tsena indray alina. Hum, mahasoa antsika izany matoa navelany hodiavintsika ry Lanto a. Fa izao e. Niteny teo aho ilay ramatoa tompon-trano fa tokony aloantsika hono ilay tobok'andro mandra-pahatonga ny faran'ny volana e! Dia aiza izany isika no hahita vola? Ny kely eto an-tanana lany nikarakarana an'iny zavatra iny. Hum, ao fa hitady ary Neny a! Aza miasa saina amin'izany aloha ianao sao dia sanatria hiverina indray ireny nahazo anao alina ireny ka hampatahotra anà ka! Dia hono hoa, ary raha miverina any an-trano anaka maka an'ireo ambiny entantsika dia amidy aloha. Efa tany ary Neny a! Izany ve? Fa efa nesorin-dRafidy tao daholo ny entantsika. Tsy hay hoe nataony aiza. Ah, ndray anaka. Aleo fa hitady aho hoy amantsy anao teo e. Fa aza miasa saina be amin'izany aloha hoa. Lanto a! Ka na ny sakafontsika ary anie anaka tsy misy tokotaniny e. Hum, aleo fa hiezaka aho hitady karama sasalamba ety mba hanampiako anao e. O ry Neny a! Olona tsy salama anie ianao e! Hum, reto, reto misy vola. Mino aho fa ho ampy ho sakafontsika haharitra ireny. Fa taiza ireto anaka? Vola notediaviko ireny ry Neny a! Ahoana ho inona koa moa izany izay omby maty any e? Lanto a! Mino aho fa tsy nanaonao foana tany ianao an! Inona ary no foana azoko atao eo fa nino koa izany? Sady heverinao fa nangalatra angaha za? Tsy matoky anah angaha hoa Neny e! Aa, matoky anao aho anaka fa ilay hoe lehibenareo lazainao fa manadala anao, mino aho fa tsy nanaiky azy ianao mba hahazoanao vola any aminy na. Fa ianao ve ry Neny adala? Toy ny fivarotan-tena izao ange no andresako an'izany e! Sady olona efa manambady koa iny. Sa izany no tezanao ahy? Eh, azafady ary raha nanohina anao ny teniko anaka. Mifona aho. Na dia mafy loatra aza izao fiainana izao ry Neny ka be ny fakam-panahy te handavo, haiko mitandrina ny tenako a! Azafady hoa! Fa izao e, mba hampilamina ny sainao dia vidin'ilay kaviko iny. Namidinao ve anaka? Aa ndray! Ka tsy misy tsinona ko! Azo soloina ihany iny rehefa mahazo vola. Hay, aleo ary aloha andeha etsy e! Hum, aleo andehanako ry Neny fa za haninona fotsiny eto ary? Reraka avy niasa ange ianao e! Sady rehefa ho any an-tsena aho dia mba hivily kely hiala tsiny kely ao amin'ilay tompon-trano e! Hay, ary aleo ary za tonga dia handrehitra afo raha zany. Ah, ka hono aho, ze laoka hoentiko tsy maninona? Hay, ze hitan'i Neny fa mety ihany e! Hay! Ah! Neny! Neny! Oay fa maninona ianao? Neny! Neny! Andriamanitro o! Ah, iza izao? Za ihany ramose a! Ah, midira. Mipetrapetraha. Misaotra tompoko. Saika mba hiresaka kely aminao aho ramose. Ah, mino anao ary e. Miangavy moa izany raha marimarina kokoa e. Marary ny reniko tompoko. Tsy maintsy ampidirina hopitaly. Za indray le tompoko tompoko. Ajanony ianao azany. Efa tohizo aloha ny teninao e. Dia tsy izany hoa fa ny eo am-pelatananay anefa tsy misy vola na dia kely ary. Dia saika mba hila vonjy aminao aho tompoko. Be loatra ny fanafody tokony hovidiana. Manahy be loatra ny amin'ny fahasalaman'ny reniko. Raha ny maninomaninona izy dia aiza ny tany alehako? Hay ve ze izany e. Ao fa hanampy anao ary aho e. Misaotra tompoko. Efa hoe ajanony ianao izany tompoko tompoko izany. Tsika sy ndry irery anie no ato e. Fa hono hoa, ahiana angaha ny fahasalamany no toa manganohano mihitsy ny mason-dry? Tena ahiana tompoko. Etsy aloha fafako ny ranomason-dry e. Ary aza matahotra fa za mbola eto e. Etsy hofihiniko izany havako izany, ao fa. Aa, ao ianao ramose a! Dia sahanao ny manifika ahy, nefa ianao mangataka fanampiana sy mila vonjy avy aty amiko. Ka mangataka fanampiana aminao tokoa aho e! Fa tsy izany akory no entinao hanararaotana ahy. Ary ny fanampiana iangaviako anao akory tsy hoe volanao no anomezanao ahy maimaimpoana fa tampoka sasarako no angatahako. Ny karamako no tiako hanomezanao mialoha ahy hanavotako an-dreniko. Efa lasa ange fisasahan'ny volana fakana an'izany ramatoa ty e! Ka tratry ny tsy fidiny ahy e! Ka tsy fidiny ho ahy koa nene ny tia an-dry e! Ka ianao olona efa manambady ramose a! Dia maninona e hein? Tsy hitako mihitsy izay olana amin'izany. Zaza fidy tsy mahafehy trano hoy ny fitenenana. Azafady ramose a! Vehivavy hafa angamba no azonao atao an'izany fa tsy za. Hum, ka raha izany aloha dia tsy afaka manampy anao aho izany ko, tsy misy. Dray kosa ramose. Mba manàna fo mangoraka re tompoko. Taty aminao anie no mba fanantenako e. Ka za raha tsy afaka hanantena anao ka nahoana ianao no hanantena ahy? Tsotra sady tsy sarotra tanterahana anie izany ry Lanto e. Ampiako anao dia omeo ahy fotsiny izay ilaiko. Tsy azoko atao ny zavatra angatahanao fialako tsiny e. Sady mandika ny didin'Andriamanitra. Dia andraso ara ny Andriamanitrao handatsaka amany ho fanavotana anareo. Mba manàna fo mangoraka re tompoko ô. Tsy mila mahare ny toloko sy ny tarainanao manoatra noho ireny maninomanino ireny intsony aho. Tadidio ry kala kely ity a! Fa tsy misy zavatra omena maimaimpoana izany intsony amin'izao fiainana izao a! Ndray! Fa mba fon'olombelona ihany ve ny ao anatinao ao sa dia inona loatra? Ah, tsy haiko e! Fa ny ahy ny haiko dia olombelona aho! Ndray! Bon, manaraka an'izay a, dia tsy te hahita anao ato intsony aho! Ah! Izany hoe voaroaka ianao! Leo be anao aho! fanafody ireto nefa ny eto am-pelatanako tsy misy vola intsony. Ny finday sy ny zavatra rehetra azo namidy taty amiko efa tapitra lafo avokoa. Raha tsy azoko haingana hono ireto dia manasa tanana ny mpitsabo. Reto izy anefa toa lafo be daholo. Andriamanitro, tsy mba manan-kitarainana sy anteherana afa-tsy Ianao izahay. Na fitoetra Ianao fa ambany fijery dia hitanao fa mba tena miezaka nanao ny marina sy nitandrina ny didinao izahay na teo ary ny fitsapana marobe nolalovana sy hosedraina. Koa nahoana ary izay no dia omenao fahoriana lava toy izao e? Tsy efa ampy ve izay fizahan-toetra izay e? Tsy niala taminao ny fitiavanay. Natoky anao izahay Andriamanitra n'inon'inona mitranga. Afaho izahay, miangavy anao aho. Avoto izahay fa mijaly mafy loatra. Tena mafy. Fa inona ihany moa mbola ataonao aty e? An? Tsy efa niteny taminao fa tsy te hahita anao ato intsony e. Aza mba atao an'io moa ramose a! Tsy mila izay fiangavianao ary tsy te hahita anao ato intsony aho, mazava izay. Mba avoto re aho ramose a! Tena marary mafy ange ny reniko e! Mila ny fanampianao aho. Fa ianao ve tsy mahalala teny gasy e? Tsy afaka manampy anao aho a! Ao re fa ataoko daholo tompoko izay tianao rehetra fa ampio aho. Lela-paladia re e! Ah! Izay tiako rehetra? Ohatran'ny mety amiko izany a! Eny re e! Ao mba avoto neny. Miangavy anao aho. Hum. Ary aoka aloha izay ny tomany sy ny tolokonao fa ohatran'ny mahaotsa loatra mijery anao e! Ao, ao fafako ny ranomason-dry. Ao fa tsy hamela an-dry ho irery izany aho e! Ok izay. Fa maninona ianao anaka? Lanto! An? Fa mankaiza ny sainao e? Toa ohatran'ny lasa varimbariana loatra anie ianao tato ho ato e! Fa maninona mihitsy ianao ity e? Tsy maninona ary neny fa ianao koa. Sady aza alefa lavitra intsony re ny sainao sao sanatria hampiverina ny aretinao indray ve izany e? Mbola tsy tena salama ianao? Arona anaka, taiza hoa no nahatanao vola nitsaboana ahy? Nitadiko. Dia taiza no nahita? Vola be re no lany teo ry Lanto e! Sakafo tsikarina re mila tsy ho hitako. Nisy malala-tanana nanome ahy izay e! Ny manao ny marina sy matoky an'Andriamanitra tsy ho very izany ry Neny a! Marina izany ny anaka fa dia misaotra an'ireo nahafoy e! Hum, dia inona izany no tianao hataoko e, hein? Matoa mantsy ianao mampahafantatra an'izany dia misy antony ao. Ka tsy haiko hoe inona no tokony hataontsika. Manambara aminao amin'izay aho satria zonao ny mahafantatra an'izany. Tsy misy iraharaiko an'izany ry Lanto a, na fantatro izany na tsia. Andray. Izay ataonao any tsy idirako lalina. O ry Toky a, zanatsika ange io e! Azafady e, tsy zanako izany. Aza fatipatoranao amin'izay hadalanao any mihitsy a! Andray! Fantatrao tsara ange fa ianao irery ny lehilahy niaraka tamiko hatramin'izay e! Dia maninona? Dia ianao no voalohany nisantatra ny mamy rehetra tety amiko. Ka nahoana no sahanao no mandà fa tsy zanakao no mitsaika ato an-kiboko? Satria izaho dia olona manambady. Fantatrao tsara koa anie izany e! Efa manan-janaka koa aho. Ka ze zaza tsy avy amin'ny vadiko ara-dalàna ry kialakely ity dia tsy zanako izany a! Tsy matahotra an'Andriamanitra ianao e! Fa mihevitra ny tenanao iza moa ianao no sahy maninjitra ny tananao amiko an? Esory any ze zanako any fa tsy ilaiko e! Tadiavinao hamono olona zany? Ianao no tsy te hahatandrina ny tenanao any e! Andray, mety tsy mahatandrina ny tenako marina angamba aho, satria mahay hamonjy ny reniko aho. Isak'izay nisy nilana vola teny amin'ny hopitaly dia zavatra hafa aloha no takianao voalohany. Mpanararaotra ianao e! Mpanararaotra? Sao hadinonao raha fa ny zava-drehetra dia misy takalony avokoa. tokony hisaotra azy ange aloha fa raha tsy za tsy avotra ny reninao e! Inona marina moa no mba azonay mahantra atao manoloana anareo mpanam-bola amin'izao fotoana izao e? Ka ny vola no zatry ny fiainana ry kala a! Ny vola no manjaka! Voavidy vola daholo ny zava-drehetra! Toa anao io izao voavidy vola! Fa misy farany avokoa nefa ny zava-drehetra e! Dia maninona e? Ary misy tsy voavidin'ny volanao! Mazava aminao izany e! Tsy afaka mividy aina. Tsy afa-miantoka ny fahavelomanao mandrakizay ny volanao. Tsy misy hiraharaiko an'izay tsy hitako any fa zao aloha no hitako. Ary efa vitako ny nilako anao ka tsy mila anao miasa ato amin'ny orinasako intsony aho. An? Voaroaka ianao. Ary tandremo mba tsy hifanelingelina sy hifanadala amin'io zanakao io an! Andriamanitro ô, fantatro fa tsy mety ny nataoko. Mifona aminao aho fa tsy naharitra fakam-panahy mba hanavotako an'i Neny. Tia tena loatra angamba ka nanjary lasa nandika ny didinao. Manenina mafy tamin'ny nataoko aho. Mifona aho Andriamanitra ô. Mba hanavotako an'i Neny nahatonga nanaonao foana. Nefa tsy vao mainka ve hampitombo ny aretiny ny fahafantarana an'izao mahazo ahy izao? Andriamanitra ô, tsy fantatro izay ho avy homaninao anay. Fa matoky Anao aho, ary mivoady Aminao aho fa tsy haditra intsony. Tsy an. Na inona aloha na inona tsy maintsy azoko iny e! Zay ihany. Aiza any tsy hanaiky io ve ny rehefa ampideraiko vola e! Tssy! Tsy maintsy azoko fotsiny anaran'iny santé. Andriamanitra ô! Ny zanako e! Lanto a! Lanto a! Mifohaza teo re! Nahoana aho dia nilaozanao sahady aho e? An? Fonao ve ity reninao mahantra? Lanto a! Ianao anie no harenako eto an-tany e! Lanto a! Tsia! Ny vavy tokan'ny aiko e! Ny zanako! Ny zanako! Fa tsy za ve tokony handeha alohanao e! An! Mafy! Mafy tena faran'izay mafy izany reniny andevin-janaka izany e! Fa nahoana loatra re? Ny zanako e! Ramatoa Seno a! Ingahy Rafidy mpamono olona! Novonoinao ny menaky ny aiko! Mitonia aloha ianao azafady e! Mbola tsy ampy anao ihany ny fahoriana efa nampitondranao anay? Dia mbola somparanao hatramin'ilay vavy tokako a! Azafady aloha e, ka tsy fanahiniako anie iny ramatoa Rasilena e! Ka na fanahiniana na tsia, maty ny zanako e! Novonoinao ny zanako, ary tsy avelako ianao, tsy avelako vita moramora ny ain-janako nalatsakao e! Mitonia aloha ianao Rasilena a! Andao aloha hifampiresaka fa. Mbay, mbay fa aza mifampikitikitika e! Tsy matahotra an'Andriamanitra ianao, mahafinaritra anao foana ny mijery ny fahorianay. Faly ianao izao? Afa-po amin'ny fijalianay? Dia tena torana ity marina. Dia ataoko ahoana koa re ity e? Hum. Aleo rangaha avela eo a! Sao dia lazain'ny olona fa novonoiko eo koa io ka hum. Dia mbola nandresy indray ianao tamin'iny indray mitoraka iny an? Izany foana ramatoa Raseheno a! Ary handresy foana aho raha mbola olona marefo tsy misy atao toa anareo no mihevitra ny hiady amiko an! Efa nampitandrina anao anie aho e! Ianao no te hikily biby hanitatra eo foana ko! Tsy ny anao izao nandray ny vola nomeko! He! Tsy voavidy vola ny anjarako Rafidy a! Diso ianao! Zao ko! Zao lasa nihena noho ilay tokony nomeko anao tamin'ny voalohany ny onitra azonao. Tsy natao fitadiavam-bola mihitsy ny fatin-janako e! Diso ianao! Tsy saim-bola toa anareo daholo akory ny olona e! Ka ianao anefa tsy handresy vola mihitsy Raseheno a! Impiry averiko aminao izany e! Izao vola kely mba azo tamin'ny fao-dranomaso lany nivezivezena sy nakana mpisolovava taty indray. Tsy misy rarahiko an'izany e! Ny fantatro dia tsy maintsy migadra ianao fa namono olona e! Sady efa be loatra koa izay ratsy vitanao izay. Iza anefa no sahy nagadra ahy e? Iza? A? Hehehehe! Efa ireny niarahana heno ireny no valiny ka inona ankoatran'ireny no ilainao e? A? Jereo anie ity ianao e! Zara raha velona. Maninona raha izay hahasalama anao no atao ramatoa ity a? Tsy misy idiranao izany e! Ka izany ko! Hatraiza loatra ny fahefan'ny volanao e? Nahoana no voavidinao hatramin'ny ain-janako? Ilay hany menaky ny aiko? Ilay tokako eto an-tany? Andriamanitra o! Aiza re ny tany alehako e? Ee, ee, aiza mionona ramatoa Seheno a! Fiainana no tsy maintsy lalovana izany raha mbola eto an-tany koa. Mba miangatra mihitsy izao Andriamanitra izao e! Nahoana ny olona mivavaka sy matoky azy fatratra no avela ho ory sy mijaly sahala amin'izao e? Hehehehe! Diso ianao e! Ohatray! Misy fetrany izao fijaliana izao eh! Ary raha ny ho sambatra amin'izao fiainana mandalo izao ihany ny tanjonao dia ho faty antoka be no hitanao satria sarotsarom-piainana no eto e! Tsy eto no tena fiainana rangahy ty a! Any amin'ny tsy hita, any amin'ny tsy hita ny fiainana! Hehe! Eh! Mibebaha re a! Miteny aho mba tsy hanenenako any aoriana any hoe nahalala aho fa tsy nampahafantatra ny hafa. Misy fetrany ny fahefanao e! Misy fetrany ny andronao ety fa ilay mandrakizay any amin'ilay tsy hita araka ilay filazanao azy no tsy manam-petra e! Hum, zao ramatoa Seheno a! Misaotra anao aloha nampahafantatra fa raha mila toriteny aho a nankany am-piangonana efa nitenenanareo an'izany ingahy e! Sady mahakivy raha toa ohatran'izao daholo ny fiainan'ny kristiana rehetra ko! Aa aleoko ihany amin'izao aa ary azafady e! Mba ianao andehanako. Tena marary mafy aho izany. Manjavonjavona hatramin'ny izay jeren'ny masoko. Andriamanitro ô, natoky Anao sy matoky ary mbola hatoky Anao hatramin'ny faravovon'aiko aho. Ianao no nametrahako ny fiainako. Ianao mahalala izay mahasoa ahy. Kay, Andriamanitra, kay, sempotra. Tsy afa-miaina intsony aho. Ah, ze fanarahanareo any tsy idirako fa ny ahy ny fantatro de ny asa vita ary vita tsara. Rehefa handray ny volako mailamailaka toy inona nefa avy niasa ato ataoko nanga. Zay va lasa? De vakiniko aminareo zay io a. Manirikiry. Ay, ay. Ohatran'ny fanina zany e. Misaotra e, misaotra tompoko. Be tsara velatsihy. Heverin'ny lafa toloran'ny lahy whisky iray vera dia lany. He, hosotroina ihany ity e. Ho hitan'ny lahy kely fa tsy ataoko vita mora ireny taratasy hosoka nasain'ny lahy nosoniaviko ireny e. Tsy mahalala angaha lahy? He. Fetsy ialahy fa fetsy lavitra noho ialahy koa ny aty e. Ary ataoko ody fahasahiana hivazavazana sy hanala-baraka an'lah eto imason'ny olona be dia be toy ny zava-pisotro nomen'lah iny. Zay ihany. Mody misaritriky le tondrony iny nefa olom-pety tsy misy ilàvana azy. Fa nankaiza ary le tondrony iny teo e? Ary nitsoaka angaha fa natahotra ahy e? Te hifidy ny lohany nefa matahotra ny masony iny kay. Sady mbola eo am-piresahana sipa mihitsy izy izany e! Ary aloha fa alaiko baraka iny. Kay ity e! Fanina koa aza. Dona! Mitady an'lah mafy aho. Kay! Mandroa be daholo. Zay jeren'ny masoko fa na nasian'ilay inona ny verako teo e? Fa nahoana no. Fa aiza zany e? Fa aiza e? Maya, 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 maty e! Vonjeo e! Vonjeo e! Zovy anie hoe aty amin'ny be sa ahoana e? Vonjeo e! Aza mivazavaza rangahy ty a! Samy mba ato zao ihany ka nahoana no ianao irery no hivazavaza sy manafotsitra an'io? Vonjeo e! Vonjeo e! Ka ka tsy zaka fa Ka iza no mahazaka e? Zaza teroteroa fa tsy zazakely toa anah a! Tsy fantatry anah angaha hoe iza koa ahy a? Tsy fantatro e sady zay tsy raharaiko an'izany. Aty daholo fa tsy misy n'iza n'iza misongadina izany. Za koa nge mba nanana ny maha izy ahy teny ambonin'ny tany e. Ranga manambola no zaka no zaka manalina. Za lesy lesy tsy niaiky ahy natahotra daholo ny olona tany a. Tsy fantatry anah zany olona vita zany a. Ka ahoana ary hifaninana? Tsy matahotra aho sady faiza tokoa moa izay fomba fisiana eto izany. Fa heverinao fa ho entinao hatraty angaha an? Samy naniry an'izany daholo ny rehetra fa misy fetrany ihany koa ny fahefan'ireny vola ireny e! Andriamanitro ô, mifona e, mifona aminao aho e. Mamelà ny heloko Andriamanitro ô, mifona mivaly ve, tsy hanao intsony aho Andriamanitro ô. Afaho tato aho fa ho hendry amin'izay aho raha vao afaka ato e, Andriamanitro ô. Nataoko ihany ny tsy mety. Inona no miezaka izany? Mino aho fa efa mba nisy nampahafantatra an'izany iny fa tsy te hahalala mihitsy e. Hitako mihitsy fa ireny olona mpirehirehira ireny mihitsy ianao io ka. Tena mijaly aho. Ary ialahy ka, mba inona moa no nahatonga an'lah taty no niseho niteniteny ahy koa lah ka inona? Tsy resaka lava be e. Fa olona nanao ratsy teny an-tany daholo anie nge matoa tonga aty e. Fa nahoana ary any tsy mba nanao ny marina hatramin'izay e? Mijaly aho, mijaly e! Vonjeo e! Aa, mangina ny te, elah no miteny ahy tsy kikikako elah ndray ty no manao izay tianlah atao eo. Inona no idiranao amin'izany e? Za koa za tseritrerona hoa. Dia haninona? Inona no tadiavinlah zany e? Sao heverinao fa misy matahotra anao ary? Ao le ty e! Mba elah fa! Mba elah e! Jereo raha tsy mahazo vahana sahala amin'iny raha io fa olona ohatr'izao ve rangahy no mba nahafanosona amin'ny fiainana nefa ny tena mba nanakaja ihany. Kay le ty e! Fa nahoana no dia oay! Ahoana no dia mifamely tampoka e? Rehefa aty rangahy ty mitovy daholo fa tsy misy miraharaha izay mahafanana sy mahantra izany a! Oay! Ok, ok, tena tsy zakako zao e. Ô ry anjelin'ny Tompo a, avokotra eto e. Esory ato fa omeko vola nareo. Ohatrinona ohatrinona ianareo dia omeko vola nareo e. Manambe omena anareo anie aho e. Esory ato e. Ao ato mbola omeko le ty e. Fa heverinao voavidin'ny volanao hatraty koa ve an? Tsy misy kolikoly intsony aty ary ny mpanao an'ireny koa mino aho fa efa maro no ato. Mahafinaritra ny midera anao ry Tompo. Hidiran'ny fankalazanao mandrakizay aho. Ie, tena kanto sady tsara ary meva izany tena izany a! Tena paradisa! Lafatra e! Mahavelombelona aina ny rivotra mitsoka malefaka. Eh, jereo ange ireo karazan'ny biby e! Mahafatifaty izany e! Andeha hisangy an'ireo aho. Tsara sady mahafinaritra loatra ny zavaboarinao ry Andriamanitro ô! Jereo fa mahafatifaty ery ry ireto izy e! Jereo ange ireto voninkazo e! Sady manitra nefa na toy inona na toy inona kantony tsy ampy halaza ny hatsaranao ry Andriamanitro ô! Feno fiderana Anao isan'iray ô, misaotra Anao re. Tsy voavidy vola. Nosoratan'i Haingo ny Fitia, novelomin-dRakoto, Faly, Ory, Ony Mihajanirina. Nandray feo sy nanatontosa, Tovo Razanamamonjy sy Olosoa.